Alomerabantsika tsirairay avindray tratry ity zoma fa 7 volana jolay ity misaotra an'Andriamanitra tranontsika fa mbola nomeny fofinaina mahavelona ary afaka mandray ny teniny amin'izay amin'ity maraina ity. Mialohan'ny dirantsika mofinaina an'io dia iray vavaka isika. Ry Andriamanitra tsara indrindra mbola velompisaoranao izay fa tratra izao anio izao. Misaotra anao izay mihazona ny ainay tsy hiala aminay ary koa manome famindrampo aminay mandrakariva. Misaotra anao ihany koa fa raha mbola afaka mandray ny fahasoavanao izay anio dia noho ny fitiavanao irery ihany. Tompo mamelany elokay mamindrafo aminay, mangataka aminao mba ho eo aminay mandrakariva ary koa hanovanay araka ny sitraponao mba hahafahanay manatratra bebe kokoa ny tianao tanterahana amin'ny fiainanay. Anaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny mofinainantsika androany dia manao hoe ilay nomeny lanitra voninahitra, ilay nomeny lanitra voninahitra. Nalaina amin'ny Efesiana 2:2-20 toy izao mivaky ny teny anaran'i Jesosy. Dia nampanaiky ny zavatra rehetra eo ambanin'ny tongony izy ka nanao azy lohany manapaka ny zavatra rehetra ho an'ny fiangonana. Amen. Niposaka ny andro teo amin'ny ranomasin'i Galilia. Sasatsy ny alina ny asana mafy tsy nisy vokany ny mpianatra ka mbola tao amin'ny sambo kely fanjonoany teo amin'ny farinina izy azy. Tonga teo amoron-drano Jesosy handany ora ilamin-daminana. Nanantena fotoana fohy ialana sasatra lavitra ny vahoaka nanaraka azy isan'andro izy. Vetivety anefa dia nanomboka nitangorona teo amin'indray ny vahoaka. Mba hialany amin'ny faneren'ny vahoaka dia niditra tao amin'ny sambon'i Petera Jesosy ka nangataka taminy hiataka kely amin'ny tany. Mety ho hita sy ho reniny rehetra tsara kokoa Jesosy eo ary avy teo amin'ny sambo kely no nampianaran'ny vahoaka marobe teo amoron-drano. Fisehoan-javatra manao ahoana re ity hatreny anjely ity. Ilay komandin'ny be voninahitra mipetraka eo amin'ny sambo kely mpanjono, atopatopany ny onja tsy ankijanona ary manambara ny vaovao mahafaly ny famonjena amin'ny vahoaka be manongila tsofina azy. Izay mifanizina eo amoron'ny rano. Ilay nomeny lanitra ny voninahitra dia nanambara zava-dehibe momba ny fanjakany teo ankalamanjana tamin'ny olona faran'izay tsotra. Ny farihy, ny tendrombohitra, ny samy midadasika, ny tara-pahazavan'ny masoandro manafitra ny tany, izany rehetra izany dia samy nentiny nanazava ny lesona nataony sy nandatsaka n'izany lalina tao am-po. Nitombo araky ny fandehan'ny fotoana rehetra ny vahoaka teo amoron-drano. Niantitra, niankina tamin'ny tehany, ny tantsaha, matanjaka, nitsotsoriky ny havoana, ny mpanjono avy niasa mafy tany amin'ny farihy, teo ihany koa mpivarotra sy ny raby, ny mpanan-karena sy ny avaram-pianarana, niantitra sy ny tanora dia samy mitondra ny mararina sy ny fijaliany teo amin'i Jesosy. Nifanizina hiaino ny tenin'ilay Andriamanitra mpampianatra. Ny toe-javatra toy izany no efa tazan'ny mpaminany mialoha ka nanoratra ao amin'ny bokin'i Isaia manao hoe ny tanin'ny Zebolona sy ny tanin'ny Nafitaly eo amin'ny tany amoron-dranomasina any andafin'ny Jordana ny Galilia, tany jentilisa ny olona izay nitoetra tao maizina dia nahita mazava lehibe ary izay nitoetra tao amin'ny tany aloky ny fahafatesana no iposahan'ny fahazavana. Izany ihany koa ankehitriny no mbola miposaka aty amin'ny toerana misy antsika aty ary na manao ahoana rehefa hiasan'ny ten'Andriamanitra ny fontsika ka mahakasika indrindrandrindra ny fanavotana izay men'Andriamanitra ny voaboasina dia avonto ny herin'Andriamanitra ny tsirairay avy ary hita fa mangetaheta fitsarana amin'ny fanahy, mangetaheta fanavotana satria ninona mety ho zavatra ho tadiavintsika eto amin'ity izao tontolo izao ity dia tsy mety mahampy antsika fa ny fitiavan'Andriamanitra, ny heriny izany hatrany no afaka mameno antsika ary
manafaka antsika amin'ny fanankejan'ny ota. Dia mba ao aminao tokoa ne zany teny zany anio ny heriko aminao dia ho tahaka an'ireo izay naniry manjakariva ny hain'ny tenin'Andriamanitra, satria fantany fa any tokoa no lalana sy famarinana ary fiainana, ary any amin'ny Kristy irery ihany no azo ianteherana raha ny amin'izao fiainana izao. Vavaka isika, saotra anao izay ray ahoany amin'izany tena izany amin'ity maraina ity. Tompo mety izay anao mba hialoha lalana mandrakariva ary taoma izay azoto anizay ny teninao, tsy ho variana amin'izao foronan'ny izao tontolo izao, fa handray an-tanana ihany koa ny hoavinay, ametraka feno ampelantananao an'izany, ary koa andefitra ny amboponay fa hanao aloha laharana ny safidinay miaraka aminao. Anaran'i Jesosy, amen.